Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ho tanteraka aminao ny nofin'i Jakoba. Hisy anjely hiakatra sy hidina hitondra ny hafatrao any an-danitra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko fahavalo amby roapolo andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary nanonofy izy, ka indro nisy tohatra niorina tamin'ny tany, ka nipaka tamin'ny lanitra ny lohany. Ary indreo nisy anjelin'Andriamanitra niakatra sy nidina teo aminy. Homba anao, tsy hiala aminao ny Tompo. Araka ny ao amin'ny Genesisy, toko fahavalo amby roapolo andininy fahadimy ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary indro Izaho momba anao, ka hiaro anao amin'izay lalan-kalenao rehetra, ary hampody anao indray amin'ity tany ity, ka tsy handao anao Aho mandra-panaoko izay voalazako taminao. Matokia. Vavaka isika. Ray ô, misaotra Anao manome toky ahy fa hihaino ny vavako Ianao, ary homba ahy mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô. Fiadanana e!